Ashre hakore et divre hanevu ahazot ve ashre shomeyaha shomerim kehol hakatuvpo kikarov hayom. Sambatra zay mamaky simieny ny teny ty faminaniana ty ka mitandrina zay voasoratra ato anatiny fa antombotra ny andro. Ve ata Daniel setom hadevarim varatom hasefer ad et kets. Ary ianao Daniel de haorinao ny teny ka asio tomboka seny taratasy mandra-piavy ny andro farany. Hariza iona na apokalipsy amin'ny fomba fijery judaisme mesirim iarana amin'ny Bera Cohen mal judaisme mesirim. Miarabantsika rehetra indray eto amin'ity fandaharana fanazavana ny bokyny Ariza Iona ity. Shalom Aleichem. Ny finoana judaisme Madagasikara mesirim sy ny Malar Bera Cohen no miaraka aminareo indray amin'ity anio ity. Manasantsika rehetra anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany satria fanazavana ny bokyny Ariza Iona na ny bokyny Apokalipsy amin'ny fomba mbola vaovaonao mihitsy no resahana eto. Tsy fampianarana laina tahaka izy ity fa kosa ity no fampianarana fakany olona tahaka. Avarinanao zany ny hitondra fahalalana vaovaonao ihany koa no hiaro anao amin'ny paka tahaka ka dia asaina ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Efa eo amin'ny laharana fa 27 tsika amin'ity anio ity. Ho fanomboantsika ny fandarana nefa dia andeha hiresaka ny momba an'io fahendrena judaisme isika aloha. Ny fahendrena judaisme arahantsika amin'ity anio ity dia ny laharana fa 80. Ny fahendrena judaisme dia alaintsika ao amin'ny bokyny Leviticus. Leviticus toko fa 7 andininy fa 1:30 no hojerentsika. Leviticus toko fa 7 andininy fa 1:30. Teo zao ny fivakany. Oltifeno el haovot ve el ideonim oltivakshu letame a vahem. Oltifeno el haovot ve el ha ideonim oltivakshu letame a vahem. Raha adikatsika zay teny zay dia hoe aza miodina makany amin'ireo milaza tena ho pahita ary aza mitady zavatra amin'ireo milaza azy ho presaka amin'ny fanahy fa ho voaloto aminy ianareo hoy Adonai Elohim mareo. Averiko aza miodina makany amin'ireo milaza tena ho pahita ary aza mitady zavatra amin'ireo milaza azy ho presaka amin'ny fanahy fa ho voaloto aminy ianareo hoy Adonai Elohim mareo. Amin'izao androtsika izao no fotoana mampahazo vahana be dia be ireo pahita sy ireo mpilalao fanahy. Miseho amin'ny endrika maro isan-karazany izy ireny ankehitriny. Ao no miseho amin'ny endrika tradisionnely, ilay mivatana tonga dia tsy mila fivavahana, zany hoe animista, eny amin'ny fasana no miresaka, eny amin'ny dohany no miresaka, any amin'ny trano ilay pahita zay tsy hidiran'ny resaka baiboly mihitsy no miresaka, pahita izy amin'izay fotoan'izay, na mpilalao fanahy ihany koa, mazava ny azy ny fiasany, tsy misy hidiran'ny resaka fivavahana ary mifanohatra amin'ny fivavahana mampiasa baiboly ny zavatra ataony. Ny fahendrena judaisme dia mametraka mazava fa raha Adonai Elohim no tianao hivavahana, raha baiboly no tianao ho fitsipika ho fitondrantenanao, dia aza mampitodika ny masonao makany amin'ireny. Aza minantona mitady arena
aza manantona mitady vady, aza manantona mitady vola, aza manantona mitady fiarovana, aza manantona mitady fandresena any am'ireny pahita na any am'ireny fanahy ireny fa fahotany izany. Efa mivoatra ihany koa anefa ireny pahita reny am'izao androntsika izao, efa miseho amin'ny endrika mpivavaka manaraka amin'ny baiboly ny sasany amin'izy ireny. Efa mampiasa baiboly ary mampirisika ny olona handeha hivavaka mihitsy azy, satria misy fivavahana, misy fiangonana mampiasa baiboly nefa compatible na azo ampiarahana tsara amin'izy ireny. Betsaka ny olona no manao izany nefa miafina eo amin'ny fiarahamonina. Ny fahendrena judaisme mety dia mazava. Ny pahita sy ny mpilalao fanahy dia mitondra loto ara-pivavahana ho an'ny olona manantona azy. Noho izany dia tsy afaka mifangaro amin'ny fivavahana mampiasa ny baiboly mihitsy, indrindra fa ny judaisme. Noho izany, raha misy fivavahana compatible na azo ampiarahana amin'izy ireny, na misy olona sady manantona ireny pahita sy mpilalao fanahy ireny no sady mamonjy fiangonana fivavahana, na misy mpitondra fivavahana sady miseho pahita sy miseho mpilalao fanahy no mampiasa ny fivavahana, dia ilay fiangonana na ilay mpitondra fivavahana mihitsy no olana amin'izay fotoana izay, satria afaka mifangaro amin'ny pahita sy mpilalao fanahy ilay fiangonana na ilay mpitondra fivavahana. Noho izany ny fahendrena judaisme dia mametraka fa voaloton'ilay fanao ireo olona manantona pahita sy mpilalao fanahy ireo, voaloton'ireo olona ireo kosa ihany koa ny fiangonana, ary olo maloto ilay mitondra fivavahana, sady milaza mitondra fivavahana nefa sady pahita no mpilalao fanahy. Noho izany dia tokony handray fepetra ny olona mba tsy hanantona ilay fiangonana na tsy hanantona ilay mpitondra fivavahana. Ny zava-misy anefa amin'izao fotoana izao dia ireo mpitondra fivavahana mihitsy no manantona pahita sy mpilalao fanahy, na ny mpitondra fivavahana mihitsy no pahita na mpilalao fanahy. Amin'izao antsika izao dia ny mpitondra fivavahana mihitsy no mandray olona mba hampiseho azy ireny miafina, hampiseho azy ireny miafina, pahita zany ilay mpitondra fivavahana, ary manao zavatra raran'ny lalàna, raran'ny Torah zany ilay mpitondra fivavahana rehefa manao an'izay toetra ny pahita izay. Matetika amin'izao antsika izao misy mpitondra fivavahana maka hery any amin'ireny mpilalao fanahy ireny mba ananany faminaniana, mba ananany hery enti manasitrana, mba ananany hery entina manao fahagagana, satria te hanangona olona be dehibe izy eo amin'ny atoko-pivavahana tsangany. Ny ankamaroan'ny mpitondra fivavahana manao fahagagana sy manao fanasitranana dia maka hery amin'ny fanahy hafahafa avokoa, ary ilay fanahy nakany hery dia ao anatin'ireo fanahy izay tsy akasitrahany Elohim amin'izay fotoana izay, na dia miseho hoe amin'ny fivavahana ara ilay fanahy. Amin'izao andro izao mihitsy ny fomba mpivavahana mihitsy no misy fiantsoana fanahy, zany hoe filalaovana fanahy. Raha mamaky baiboly isika dia tsy ahita mihitsy ao anaty baiboly teny manao hoe fanahy eo midina eto aminay, na hoe fanahy eo midira aminay. Ny spiritisme na ny filalaovana fanahy na ny filalaovana fanahy ratsy no manana io fomba fivavaka io rehefa miantso fanahy. Amin'izao andro izao anefa ny tonom-bavaka malaza indrindra dia ny hoe avy fanahy masina sy ny hoe midina fanahy eo, sy ny hoe midira ato amiko ry fanahy eo, ary natao hira ara-pivavahana mihitsy any amin'ny firana amin'ny fiangonana mampiasa baiboly zany vavaka spiritisme izany amin'izao androtsika izao. Ny dikan'izany fanazavana zany dia izao: efa tafiditra any amin'ny fivavahana mampiasa baiboly ihany koa ny pahita sy ny mpilalao fanahy ary ny spiritisme amin'izao androtsika izao, ary mahazo vahana any ny fampanantenan-javatra fanaon'ny pahita sy ny fanaon'ny
mpilalao amin'ny teny hebreo dia misy ny atao hoe navi. Io dia mpaminany araka ny Tora, ka avy amin'ny Tora ny fisiny. Mety natsoina hoe pahita izy io ao amin'ny dikateny, nefa tsy mitovy amin'ilay misy ankehitriny zay antsoina amin'ny teny hebreo hoe ov. Ny ov dia pahita tsy araka ny Tora, nefa amin'izao andrika izy io dia miseho araka ny baiboly na miseho araka ny Tora io ov io, ary manao faminany isan-karazany sy milaza tena ho mpamaha olana, ary milaza tena ho mahita ny lasa sy ny hoavy, ary mamaha olana eo amin'ny fiainan'olona. Ny fahendrena jodaisma dia manakana ny fifaneraserana amin'ireny ov ireny, na amin'ireny olona milaza tena ho pahita mamantatra ny hoavy sy ny miafina amin'ny fiainanao reny, ary ny mpilalao fanahy ireny, satria fahalitona eo anatrehany Elohim izy ireny, ary mahatonga ny fifandraisana amin'ny Elohim ho tapaka. Noho izany zany ny fahendrena jodaisma dia milaza amintsika hoe raha misy olona milaza hoe mamaha olana, mampanankarena, manasitrana, manao fagagana, mamoaka fanahy sy ny isan-karazany sy isan-karazany, aokontsika ho mailo fa ov na mpilalao fanahy ireny olona ireny. Zay indray zany ny fahendrena jodaisma lazaina amintsika amin'ity anio ity. Andeha isika hiditra amin'ny filazana sy ny fampafantarana ary ny dokam-barotra. Amin'ity anio ity ny zavatra ho resahantsika dia fampafantarana. Ity fampafantarana ity dia avy amin'ny fanontaniana napetrak'olona ray no natonga azy resahany eto, ary valy io fanontaniana io no atao solo ny fampafantarana anareo mpiaino amin'ity anio ity. Resaka Cohen moa no napetrahan'ilay olona. Ny fanontaniana napetrahany dia nanao hoe miaraka daholo ve ianareo Cohen miseho amin'ny aina aman-jery rehetra eto Madagasikara ireny? Ny valiny dia tsotra, tsia na dia samy Cohen aza, ny fahenonareo, ny fahenona, ny fanonana ny anaranay dia samy hafa, tsy misy fandrasana izahay, satria ny fomba fanoratra ny anaranay dia tsy mitovy mihitsy. Ny fanoratra ny anarako zao dia hoe Cohen Bera, zany hoe ratononiko dia hoe Cohen C-O-H-E-N, fa tsy Cohen K-O-H-E-N. Ny anahy zany C, fa ny hafa K. Tsy mitovy ireo fanoratra ireo, ary tsy mitovy ihany koa ny dikany mazava ho azy. Anarana amin'ny teny hebreo hita ao amin'ny baiboly mantsy le anarana hoe Cohen C-O-H-E-N. Noho izany dia toy izao no fisehony rehefa soratana amin'ny teny hebreo io anarako io. Araka io sary hitanareo io, ny litera frantsay C izay litera voalohany amin'ny anarana hoe Cohen dia sady azo vakiana K no azo vakiana C. Ohatra Coca-Cola, le C amin'izay fotoan'izay vakiana hoe Coca-Cola. Ohatra ihany koa ny teniny hoe Céline, fa amin'izay fotoan'izay le C vakiana hoe Céline. C izy amin'izay fotoan'izay fa tsy K. Noho izany zany ny litera hebreo manana izay toetra izay, dia ny litera antsoina amin'ny teny hebreo hoe Haf, na koa antsoina amin'ny teny hebreo hoe Kaf. Ho hitantsika amin'ny sary io ny fomba fanoratra azy, ilay miloko mena. Araka ny hitantsika eo dia manana feo roa zany io litera io. Ny feony anankiray le mavesatra dia ny hoe K, ohatran'ny hoe
ka Cohen ohatra lay feo maivana kosa de ny ha mitovitovy amin'ny sy frantsay zany izy io sa na ha amin'ny teny frantsay. Io litera haf izay azo vakina ho litera c amin'ny teny frantsay io no fanoratra ny anarana hoe Cohen ao amin'ny baiboly amin'ny fiteny hebreo. Io ny anarako, io ny fanoratra an'le hoe Cohen bera araka io aseho aminareo amin'ny sary io. Ny teny hebreo de saripady, noho izany de tsy mba fanova ny litera ao aminy. Mifanohitra amin'izay noresahantsika zay mantsy lay anarana hoe Cohen izay soratana hoe K-O-H-E-N. Io de tsy hita ao amin'ny baiboly hebreo satria ilay litera K na K frantsay io, na K anglisy io, na K malagasy io, na K inona na inona de litera tsy miovaova ny famaky azy fa mijanona ho tokana ihany ny famaky azy de ny K foana zany. Noho izany zany ny litera hebreo vakina hoe K tsy miovaova de tsy misy afa-tsy ilay litera atao hoe kof. Ny anarana hoe Cohen miatomboka amin'ny K zany raha soratana de mazava fa tsy hita ao anaty baiboly ny fomba fanoratra azy. Zao hitanareo amin'ny sary zao. Tsy fantatra izay fandikana io anarana io ary tsy hita ao anaty baiboly izy io ary tsy misy fandraisana ny amin'le anarana hoe Cohen C na le mitovy amin'le anarako. Fa izay tompon'io anarana io Cohen manomboka amin'ny K hitanareo ihany zay hitanareo miseho amin'ny haino aman-jery no tokony anontanianareo satria izy no mahalala ny dikan'io anarana io. Ile anarana hoe Cohen C-O-H-E-N de anarana voaro izy io ary voaro araka ny lalàna, noho izany de tsy azo alaina tahaka, noho izany de tsy azo alaina atao anaranarana foana io na isehosehona foana any amin'ny haino aman-jery. Io no mifanandrify amin'le anarana voasoratra amin'ny teny hebreo zay nadika ny baiboly malagasy hoe mpisorona. Zay no mampiavaka amin'ny Cohen C-O-H-E-N izy ao anaty baiboly sady tsy azo alaina tahaka amin'ny anarana Cohen K-O-H-E-N. Tsy mitovy sady tsy misy ifandraisan'ireo anarana roa reo, tsy mpiavana, tsy mpiara-miasa ary tsy misy ifampirarahany. Ataoko fa afa-po angamba ilay nametraka fanontaniana sady isorako ihany koa ny mpanontany satria fampahafantarana ho an'ny rehetra izany. Izay no fampahafantarana nomenanao indray tamin'ity anio ity. Hiditra amin'ny fandarana manaraka sika de ny famotinana ny fandarana teo aloha. Tonga eo amin'ny famotinana ny fandarana teo aloha, ny fandarana laharana fa 7 tsika amin'ity anio ity. Ny dinika nataontsika tamin'ny farany teo de ny resaka momban'ireo afatra fanakanan'ny Cohen Gadol na fanakanana avy amin'ny mpisorona be ho an'ny kela tao Sardisy. Raha ny hevitra lehibe de ny raisina tao amin'ny Arizaïon toko 7 andininy voalohany tapany 7 ka hatramin'ny 7 io fanakanana io. Raha avy antsika vakena lay teny de hoe Yadati et Mashecha kilecha Shem Asher ata Rai ve inecha met hit horer na ve hazek et Hashem erit ha nimtsa ha karova le mavet.
qui l'eau matsati et mashiacha, c'est la même. Lifni veut lifnei Elohai. Zehor afo ma lamadta ou ma shamata veut shomer kol eli veut shova eli veut imlo tashu tahush veut it horaire afo revint que ganaf, slicha que ganaf. Velo tada bi eizo sa'a ani va elecha. Raha ny dikany io no nijerentsika ty hoe fantatro ny asanao fa manana anarana ny ovelo ianao, kanjo maty ihany, aza matoritory ka atanjao ireo zavatra sisa izay saika maty, satria tsy tonga lafatra eo anatriako sy teo anatriany Elohimako ny asanao, tsarovy nanao ahoana ny nandraisanao sy ny nandrenesanao, ary tandremo zany rehetra zany ka mibeba, fa raha tsy hiaro tory ianao dia ho tampoka toy ny mpangalatra ny atongavako, ary tsy ho fantatrao ny ora atongavako eo aminao. Zay ny dinika, fototry ny dinika tamin'ny fandarana teo aloha iny. Nasehontsika teo amin'ny fandarana io fa misy zavatra roa lehibe hita eo amin'ny fanakanana io. Ny voalohany dia le hoe manana anarany velona nefa maty any, ary ny faharoa dia ny hoe aza matoritory fa atanjao ireo zavatra sisa tsy maty. Midika zany fa nisy zavatra maty betsaka teo amin'ny Kela tao Sardisy, ary matoa Kohen Gadol ny teny hoe saika velona ianao fa maty any, dia fantatra fa avy amin'izany fa ny famelan-keloka mihitsy no votsitra teo am-pelatanan'ny mpinotany Sardisy ka natonga azy maty any. Nisy zavatra rava tao Sardisy matoa niafatra nomena azy nanao hoe atanjao ireo zavatra sisa tsy maty. Ny zavatra maty dia mifamelan-keloko, satria niafatra nanao hoe nanana anarana ny ovelo ianao kanjo maty any. Noho izany dia very ny dikan'izany, ary matoa very dia satria votsitra ny famelan-keloka. Manamafy io faharavan'ny famelan-keloka tao Sardisy io ny filazan'ny Messia Kohen Gadol nanao hoe izay maharesy dia hitafy lamba fotsy ary tsy hovonona eo ambokon'ny fiainana ny anarany. Amin'ny Apokalipsy 3:15 mantsy dia ahitana teny ohatr'izao amin'ny afatra eo. Hamena tiaho ilbash levanim velo emere et shmo mi sefer haraim qui et shmo ode lifne avi ve lifne malachaf. Zany hoe raha tikatsika dia hoe izay maharesy dia hitafy lamba fotsy ary tsy hovonona eo ambokon'ny fiainana ny anarany, satria ny anarany dia akasitrahana eo anatrihan'ny raiko sy eo anatrihan'ny anjely. Raha izay zavatra zay nijerena dia zavadosy ho an'ny Sardisy ny tsy fanajanina rafitra maminy aretiko animo, satria matoa niseho tamin'ny Kohen Gadol miditra eo amin'ny seza fiandrianana, miazona fanafito sy kitana fito tamin'ny nanomezan'ny afatra, dia midika zay fa ireo zavatra isehon'ny Messia amin'ireo mihitsy no tsy nahajaina ka nahatonga ny fanakanana mivaivay teo amin'ny Kela tao Sardisy. Ny fanafito iraky ny Kohen Gadol ho any amin'ny tany rehetra dia tsy ninonontsony fa nisoloana salaha na apôstôly amboniny izy 12 izay ninonony izay nofidinin'ny Messia. Ny kitana fito zay malaha fito, zay olombelona malaha, zany hoe Kohen, dia tsy ninonontsony fa nisoloany ny fampianarana hoe fisoroana araka ny fanaon'ny Melkizedeka, ka amin'izay fotoana izay dia mpisorona na Kohen avokoa ny olona rehetra, na kely na lehibe,
na antitra na tanora na akizy na zazaminona na vavy na lahy na misy kilema na tsisy kilema de kohaina na mpisorona avokoa. Io fisoronana io de fisoronana baro satria fisoronana tsy misy lalàna amin'ny viazy ary tsy misy fitsipika mazava ny fomba fanontoana ny Elohim amin'izay fotoan'izay fa zay sa manantona amin'ny tava tsy misarona no de mpisorona avokoa araka ny fanakanana ny Mosesy nataony Paoly ao amin'ny epistiliny. Io rafitra mandrava ny zavatra napetraka Elohim araka ny Torah io no nahazo vahana noho izany de rava ny fisoronana misy famelan-keloka. Rava zany ny fifandraisana amin'ny Elohim, rava ny lalàna na de mbola miseho mpitandrina Torah sy lalàna eo amin'ny fampianarana azy ireo olona ireo de mampianatra hoe fisoronana araka amin'ny fanaon'ny Melkizedeka no tokony ho izy. Rehefa rava ny lalàna de rava ihany koa ny zavatra ao nomen'ny lalàna, ny Pasika, ny fanatitra no ny ota zay tadiavina amin'ny alalany faninterana zanak'ondro ohatra no manome famelan-keloka. Ary izay no nafatesany Yesoa, maty ho Pasika izy, maty ho fanatitra izy, nefa na de maty ho izany ary izy de foana ihany koa ny famelan-keloka azo raisina avy amin'izany satria ilay lalàna napisy le famelan-keloka de efa foana efa najanona noho izany ny zavatra nomeny ihany koa de foana na efa nijanona ihany koa. Zay ny mahatonga le filazana hoe misy zavatra maro rava tao Sardisy ary isan'ny zavatra rava tao ny famelan-keloka satria na de nanana ny anaranao velona aza ny tao Sardisy de maty ihany, tsy voavela heloka ny dikan'izany ary kilasiana ho isan'ny resy izy ka de ovonono amin'ny boky ny fiainana ny anarany ary ny lamba fitafiny ny talita na ny begeda izay fitafiny de voaloto asaina mibebaka izy de ny mbola azo atao izany mibebaka izany. Everina fa atonona ho an'ny vaninandro misy atsika ankehitriny io afatra ho an'ny Sardisy io satria ny vaninandro ankehitriny no nisin'ny fitombonisa marobe ny atoko-pivavahana, ny fisian'ny olona marobe samy soratena mpitondra fivavahana araka ny fomba amin'ny Paoly na araka ny fisorona Melkizedeka de midika fa nahazo vahana ny fahavoazan'ny kela tao Sardisy. Ny fisian'ny olona maro isan-karazany tsy taranaka Levy sa maka sy mihinana fanatitra sy ampafolony de midika fa nahazo vahana ny fahavoazan'ny kela tao Sardisy. Io fahotana io nefa de mahavery satria avy amin'io no nisy eo ny Yesoa tamin'ny Sardisy ho ilay miazona fanahy fito sy kitana fito ary nanakianany any Sardisy. Amin'izao andro sika izao de tratra ny fahotany Sardisy avokoa ny atoko-pivavahana rehetra na kely na lehibe. Misy olona tsy taranaka Levy, tsy olona nitendren'ny lalàna, tsy olona nitendren'ny faminaniana ho mpitondra fivavahana nefa mitsangana ho mpitondra fivavahana ary mivelona amin'ny fanatitra sy mivelona amin'ny ampahavolony. Zany ny fahotana na mafana ny anaran'ny mpino tao Sardisy tao amin'ny boky ny fiainana. Anjaranao no mijery tsara ny fiangonana misy anao, manao rakitra, manao fanatitra, manao ampahafolo mive anareo ao. Iza ny mihinana azy reny? Sa ianao ihany ny mihinana an'le izy? Maiza miaro tena satria tsy le vita ny tenanao. Ny pasteranareo na ny mpitarika anareo ve no mihinana azy? Taranaka Levy izy sa le vitara-panahy? Angamo misy azany le vitara-panahy izany fa pisoloky no asan'ny le vita ara-panahy. Ao amin'ny fisorona Melkizedeka sy ny fisorona Arona de ny mpisorona ihany no mandray ampahafoly fa tsy misy mihitsy teny milaza fa ny salaha na ny apôstôly na ny pastera na ny evangelista na ny zakena na ny loolona na ny episkopô na ny olona hafa mandray fanatitra mandray ampahafoly mitondra fahaverezana izany zavatra izany ary zay ny fahavoazan'ny tao Sardisy. Zay raha fitenintsika sady aravaintsika tsara ny zavatra nyresahantsika tao amin'iny fandarana momba ny kela tao Sardisy. Andeha hiditra amin'ny fandarana amin'ity anio ity.
tonga eo amin'ny fanazavana ny fandarana amin'ity an'io ity tsika efa eo amin'ny laharana fahavalo amby efapolotsika amin'ny fanazavana ny boky ny Arizaïona na ny boky ny Apokalipsy amin'ity an'io ity. Mazava loatra fa ny kela ao Philadelphie izany. Efa vitantsika ny fanazavana ny tao Sardisia ary de hiditra amin'ny Philadelphie am'izay sika. Andeha aloha vakintsika ny toko sy andinin'ny fototra momba n'izy io. Arizaïona toko fahatelo andininy fahafito. Arizaïona toko fahatelo andininy fahafito. Zao ny vaky ny teny. Ve'el malach akahalbe Philadelphia Ketov ko amara kadosh haneheman asherbeyado mafteach David hapoteach ve'en soger soger ve'en poteach. Raha adikatsika izay teny zay de zao no azo andikana azy. Ho an'ny anjelin'ny kehilahy ao Philadelphia soraty. Izao no lazain'ilay voatokana, ilay mahatoky, izay mitana ny fanalahidin'ny Davida eo amin'ny tanany, izay mamoa ka tsisy anidy ary izay manidy ka tsisy amoha. Zay ndray ny fototry ny dinika amin'ity anio ity. Araka io mivakitsika io, Yeshua eo amin'ny kela ho an'ny Philadelphie de miseho toy ilay kadosh na ilay voatokana izay mahatoky nomena ny fanalahidin'ny Davida. Izy zany ilay voatokana nitokisan'ny Elohim ka nomena ny lakilen'ny fanjakana. Zay ny voalaza eo. Eto ny teny hoe kadosh de tsy anarana akory fa toetra. Zao le teny. Ko amar hakadosh. Zay midika hoe zao no nambaran'ny ilay hakadosh, ilay voatokana. Ha ilay, kadosh voatokana. Ny fisin'ny article défini hoe ha eo anoloan'ny teny hoe kadosh de mampiseho fa tsy anarana io teny io. Satria amin'ny teny hébreu eo anoloan'ny anarana de tsy fanao no mametraka article défini. Noho izany de tsy anaran'ny Messie ny teny hoe kadosh eto. Fa kosa fanambarana manokana momba azy, kadosh izy. Zany hoe manana toetra kadosh izy. Zany hoe voatokana na miavaka na navahana izy. Misy olona mamaky io teny io ao Baiboly malagasy de mahita hoe tsy hoe voatokana no nandikan'ny Baiboly malagasy azy fa hoe masina no voasoratra ao. De somary manana fahasorenana kely izy mieno ana hoe maninona zao raha nandreo hoe masina izy io fa tsy natao an'izany hoe voatokana izany. Tsy homena tsiny ny olona manana an'izay hetrehitra zay fa somary averiko kely le fanazavana efa nataontsika tany alohabe ny antony tsy ampiasako an'le teny hoe masina. Ny teny hoe masina de amin'ny kolotsaina malagasy madiodio. Tsy an'ny Baiboly izy akory. Ary io teny io de efa nisy talohan'ny nandikanan'ny Baiboly amin'ny teny malagasy teto Madagasikara. Ny mpandika teny no nindrana io teny io mba ampidiro anaty Baiboly. Nefa nisy vokana ratsy izay findramana io teny io zay satria nanimba ny fahalalan'ny malagasy ny kolotsainy izay findramana izay. Satria amin'izao fotoana zao raha vao miteny hoe masina ianao de ilay fivavahana araky ny Baiboly izay nindramana io teny io no tonga anatin'ny sain'ny olona avy hatrany ary zay de tonga de afangarony amin'ilay tantara avy any Israely. Zay no heverin'ny olona. Fa tsy fantantsony fa any kolotsaina malagasy io teny io ary any kolotsaina malagasy io nindramana nampidirina atao anaty Baiboly. Ary izay no manahirana amin'ny fampiasana amin'izy io ka tsy ampiasan'ny Jodaisma azy. Ohatra ity misy teny ao anatin'ny boky anankiray boky atao hoe farimamy klasy famaranana izay nosoratan'ny Arabe Milaly fanomezana sy Ravaltera Nalsozan ary navoakan'ny imprimerie lotérienne malagasy. Ity boky farimamy ity zany klasy famaranana pejy 7 paragraphe fahafito de miteny ohatra zao. Io ny sarin'ilay boky azao lazainy. Andrina
manitra no filazany mpanjaka taloha tateoriana vao natao hoe ny masina izy rehefa maty. Ary io paragrafy io zany ny mpanjaka rehefa maty dia natsoina hoe andriana manitra efa nazavaintsika iny. Ary zao ndray zany tsika manampy fanazavana an'izy hoe tateoriana kokoa zany a dia natsoina hoe ny masina ny mpanjaka rehefa maty. Zay no mahatonga antsika hoe reo dadarabe sy ny namany rehefa mianto hoe zao izy izy ny masina, zao izy izy ny lazay ny masina. Mazava ny fanazavana omeny boky farimamy io, ary boky ho an'ny klasy famaranana na terminal izy io. Mazava zany a fa tena amin'ny kolotsaina malagasy tokoa io anarana hoe masina io. Zao nefa nampidirina eo amin'ny dikateny izy io, ary nampidirina eo amin'ny dikatenin'ny baiboly, ary lasa fampiasana mahazatra an'izy io a dia lasa ilazana ny hoe fanahy masina, Andriamanitra masina. Ary eto amin'ity apokalipsity izy dia lasa anaran'ny Mesy izy io. Ny Jodaisma dia tsy mampiasa ireny volombolana misy lanjany manokana eo amin'ny kolotsaina malagasy ireny, satria sady fahotana ny miantso any Elohima sy ny Mesy amin'ireny anarana ireny no mamotika ny kolotsaina tokony ho arovana izany zavatra. Noho izany zany a tokony ajaina tsara ny kolotsaina hoe rehefa kolotsaina malagasy dia retsy ny azy ny voambolany, rehefa baiboly kosa dia retsy ny voambolany. Eto amin'ity afatra ho an'ny kelahy atao Philadelphie zany dia nambara fa ilay kadosh na ilay miavaka na ilay vitokana no miteny amin'ny kelahy. Voatokana izy satria natoky. Zay no voalaza eo. Noho izany dia natolotra azy ho tazoniny ny fanalahidin'i Davida. Izy zany no mpiazona ny laklean'i Davida. Inona moa ny atao hoe laklean'i Davida? Eo amin'ny tantara dia i Davida no mpanjaka makasitraka any Elohima. Ary izy noho izany no mpanjaka nakasitrahany Elohima indrindra teo amin'ny fanjakany Israely. Noho izay fankasitrahany Elohima azy zay dia mena azy ny laklen'ny fanjakany Elohima. Noho izany ny laklen'ny Davida zany no laklen'ny fanjakany Elohima, laklen'ny lapa-panjakany Elohima, laklen'ny seza fiandrianany Elohima, na koa laklen'ny fari-panjakany Elohima, laklen'ny fanjakany Elohima mihitsy, na laklen'ny fanjakany Davida. Noho izany zany any fanjakany Elohima ny lakle nomenan'ny Davida. Zao no voalaza ao amin'ny Salamo 7:20, 5:4-5, izay miresaka an'izay toejavatra momba ny fanjakany Elohima nomenan'ny Davida zay. Salamo 7:20, 5:4-5. Zao vaky ny teny: Karati bereti livrerai nishbahati le David avdi Adolam Arin Zara Uvanti le Dorvador Kishaha Sela. Raha adikatsika izay teny zay dia hoe efa nanao fanekena tamin'ny voafidy koa, efa nianina tamin'ny Davida mpanompoka hoe hampitoetra ny taranakao ho mandrakizay aho, ka anangana ny seza fiandrananao hatramin'ny taranaka faramandiby. Jereo tsara le hoe hanangana ny seza fiandriananao hatramin'ny taranaka faramandiby. Araka ny sitrapon'ny Elohima, araka ny fanekena nataony, dia nifidy an'i Davida izy, ary nanao fanekena tamin'i Davida sy nianina taminy fa anangana ny seza fiandrianan'i Davida amin'ny taranaka faramandiby. Jereo tsara, anangana ny seza fiandrianan'i Davida amin'ny taranaka faramandiby. Noho izany ny laklen'i Davida dia laklen'ny fanjakana, na laklen'ny lapa, na laklen'ny seza fiandrianana, na laklen'ilay fanjakana mihitsy. Azo verina ihany koa fa lakle
fampidirana olona ao amin'ny fanjakany Elohima no atao hoe laklen Davida satria ny fanjakany Elohima eto an-tany no nantsoina hoe fanjakany Davida. Io tenin'ny Telima io dia nilaza fa ampitoetra ny taranaky Davida ho mandrak'izay Elohima. Hoy izy hoe Adolam, Akin, Zareha. Midika zany de hoe hatramin'ny mandrak'izay dia ampitoeriko ny taranakao. Maro anefa ny taranaky Davida fa tsy olo tokana satria ny voambolana ampiasainy eto dia ny hoe Zara, Zareha, Zara. Noho izany dia tsy ireo olona rehetra ireo no hitoetra amin'ny seza fiandrarana fa tsy maintsy misy anankiray voafidy hitoetra eo. Yeshua izay nanome afatra ho an'ny kelahy fidy tany Azia no voafidy, ary misy eo amin'io mahavoafidy azy izy eo amin'ny kelahy tao Philadelphie satria milaza izy fa ilay voatokana na izy no ilay navahana satria nitokisana izy ary nomena azy ny fanalahidin'ny Davida mba ho tazominy. Zao ny filazan'ilay Isaia 7:7 teo momba an'izay tenintsika zay amin'ilay afatra ho an'ny kelahy ao Philadelphia. Ozy izy Kohamar Hakadosh Aneheman Asher Beado Maftear David. Zany hoe raha dikatsika izay teny zay dia hoe izao no lazay nilay voatokana ilay mahatoky izay eo amin'ny tanany ny laklean'i David na hoe eo amin'ny tanany ny fanalahidin'i David. Raha mahamarika tsika tamin'ny afatra tamin'ny Sardis dia niseho Makoen Gadol na mpisorona be mitana ny fanahy fito sy kitana fito teo anaty seza fiandrany Elohim Yeshua. Tamin'io fisehoana io dia azo lazaina fa tsy nasiany resaka mihitsy ny nahampanjaka azy fa ny mampisorona be amin'ny fisorona mifanaraka amin'ny Torah no nisehony. Eto kosa amin'ity fisehoana amin'ny kelahy ao Philadelphie ity dia mario tsara fa miseho amin'ny mampanjaka voafidy azy izy. Miseho amin'ny mampanjaka voafidy azy satria izy zany no ilay taranaky Davida voafidy. Izy zany le taranaky Davida natokana satria nitokisana ary nomena ny fanalahidiny fanjakana mandrak'izay zay efa nanaovan'ny Elohim fanekena tamin'ny Davida rainy. Misy fahefana lehibe atolotra azy amin'io fifidianana sy fanokanana ary fitokisana nomena azy io. Ny fahefana dia ny fahafahana manokatra sy ny fahafahana manidy ny varavaran'ny fanjakana ho an'ny olona rehetra eto tany. Ny filaza ny faminaniana io faminaniana io fahefana io zafady dia ohatran'izao. Isaia 7:7 tapany farany hoy izy Hapothear ve en soger ve hasoger ve en potear. Zany hoe raha dikatsika izay teny zay dia hoe izay mamoky ka tsy misy manidy ary zay manidy ka tsy misy mamoky. Ity fahefana famoana ny varavaran'ny fanjakana sy fanidina ny varavaran'ny fanjakana ity, zay le fahefana, zay le fahefana nomena azy. Izy zany manana fahefana apiditra sy amoka eo amin'ny fanjakana Elohim. Izy manana fahefana anaiky sy anda olona te hiditra eo amin'ny fanjakany Elohim. Io fahefana io moa dia miatra eo amin'ny fanjakany Elohim amin'ny alalan'ny fanatanterahana ny Torah na ny fataterahany lalàn'i Mosesy no mapetra an'io fahefana io. Ny Jodaisma Mesirima dia mametraka mazava fa fahefana nomeny Elohim ny Mesi mena ny Masiah io nasehony tamin'ny kelahy tao Philadelphie io. Ary ny fisehon'io fahefana nomena ny Mesi io dia ohatran'izao. Izy no mamoa dia tsy misy afaka manidy, ary izy koa anefa no manidy dia tsy misy afaka mamoa. Zany hoe fahefany ny mamoa ny varavaran'ny fanjakany Elohim, ary fahefany ihany koa ny manidy
ny varavaran'ny fanjakany Elohim. Ny jodaisma dia tsy manaiky ny hevitra nentin'ny filazantsara izay nilaza fa nafindra ny Mesia tamin'ny Petera io fahefana io ny aloha ny nandraisany azy. Satria araka ny famakiana ny filazantsara amin'ny Matio dia izy mbola tetỳ tany, zany hoe izy mbola tsy maty, zany hoe izy mbola tsy nandray ny fanandratana azy ho mpisorona be, na izy tsy mbola nandray ny fanandratana azy ho mpanjaka mpandimby any Davida any amin'ilay mandrakizay, dia efa natolony any Petera io fahefana io arak'izao voasoratra tao amin'ny filazantsara ny Matio izao. Matio 4:9 andininy fa 7 sy ny andininy fa 7. Matio 4:9 andininy fa 7 sy ny andininy fa 7. Zao mivaky ny teny. Ary izao milaza aminao koa, ianao no Petera, ary ambony vatolampy ty no ahoriko ny fiangonako, ary ny vavahady ny fiaina tsy hita tsy haresy azy. Omeko anao ny fanalahidiny fanjakany lanitra, ka na inona fehezinao ety ambonin'ny tany dia ho fehezina any an-danitra, ary na inona vahanao ety ambonin'ny tany dia ho vahana any an-danitra. Ny jodaisma mesirima dia manda io filazana fa natolotry ny Mesia any Petera ny aloha ny fanandratana azy io ny fanalahidin'ny fanjakana. Ny antony dia tsotra, satria tamin'io fotoana ny tenenany hoe omeko anao ny fanalahidy io, zany hoe tamin'io fotoana ny tenenany io talohan'ny nafatesany io fotoana io talohan'ny nisandratany tany an-danitra io, tamin'io fotoana io dia tsy mbola teny amin'ny akory ilay fanalahidin'ny fanjakany lanitra, ka raha miteny izy eo omeko anao ny fanalahidy, zavatra tsy misy no nomeny azy. Ny tantara ihany koa miteny, satria tamin'ny fotoana tsy mbola naravan'ny tempoly dia niara mivavaka tao amin'ny tempoly avokoa ny jodaisma rehetra, na jodaisma saduséanina io, na jodaisma fariséanina io, na jodaisma mesirima io, niara nivavaka daholy, ary ny Cohen no pampivavaka andreo rehetrareo miaraka. Na dia tsy nitovy azy ny foto-kevitra, na dia tsy nitovy azy ny fototra finoana sasatsasany joroana, dia niara nivavaka tao amin'ny tempoly ireo, ary teo ambany fitarian'ny Cohen avokoa ny rahandreo mivavaka. Rehefa rava kosa nefa ny tempoly tamin'ny taona 70 dia ninjehan'ny Romanina mafy dia mafy ny Cohen. Ary dia rehefa ninjehan'ny fanjakana Romanina gentlis mafy dia mafy, ny Cohen dia nandositra ary niafina tao amin'ny toerana anankiray atao hoe Misada. Ary tao no nataon'ny fanjakana Romanina gentlis fahirana nandritra ny 70 taona ny Cohen, ary mitazona tamin'izany fotoana izany dia ny andresin'ny Cohenim, andresin'ny Cohen ary anafoana tanteraka ny Cohen. Gaga ny Romanina fa tsy nety resy mihitsy ary tsy tafiditra tao amin'ny toerana io mandritra ny 70 taona, ary miteraka fahagagana ho an'ny olona rehetra, zany hoe 70 taona tsisy fambolenao, tsisy nininao, nefa velona nandritra ny 70 taona tao reo taranaka Cohen. Dia nino an'ilay fahagagana ny olona rehetra hoe misy fahagagana zany. Tapitra nefa ny 70 taona resy ny Cohen, tafiditra ny Romanina tany amin'ny taona 700 tamin'any. Paritaka ny rehetrarehetra, ary efa resy tena resy ny Romanina ireo Cohen, dia niparitaka ny fivavahana jodaisma, ny zarazara amin'izay izy, ary samy naka ny azy amin'izay, ary samy nandamina ny nazy amin'izay izy rehetrarehetra. Ny saduséanina moa an'ny Cohen iny ka dia foana. Ny farisianina kosa dia niova ho jodaisma rabbinika, izay jodaisma hitatsika any Israely hatramin'izao, amin'izao fotoana izao. Na dia efa nisy fiovana marobe aza natao taminy, nanomboka tamin'ny taona 370 nanaovana ny fanovana. Ny mesirima kosa dia nifandrotika toerana, satria nidira ny fanjakana Romanina.
ny zara roa nanomboka teo ny mesirima. Nisy ny nanaraka ny hevitra romanina ary nisy ny vohevitra nanohitra ny romanina. Ny tetim-panoron'ny romanina de tsotra, ny ampisy filoha ambony zay ho raisin'ny fanjakana romanina ny toeran'iny filoha amboniny rehefa avy eo. Noho izany de nivoy ireo fisininy atao hoe filoha ambonin'ny fiangonana ka ipetera no napetraka ho filoha ambonin'ny fiangonana tamin'izany fotoana zany. Fanomanana ny andraisan'ny mpanjaka romanina ny fahefana-ra-pivavahana izay amin'ny fampifangarona izay hevitra zay am'ilay finoana romanina tao amin'ny fivavahana tamin'ny masoandro atao hoe Pontifex Maximus, izay filoha faratampon'ny fivavahana romanina izay ny mpanjaka romanina no mipetraka amin'izay toerana izay. Tetsika ilany kosa ireo mpanohitra ny romanina de natsoina hoe gnostika. Ireo kosa de niezaka namoaka finoana ahafahana manohitra an'izay tetim-panohitra romanina zay, tetim-panorona romanina zay. Ireo de nivoy fa ny filoha ambony mpandimbony Messi de i Marie Madeleine, izay nilazaina izy ireo fa vadin'ny Kristy fony fahavelony. Io hevitra io de natsangan'ireo gnostika ireo mba ho fanoherana ny fananganan'ny romanina ny Petera ho Pontifex Maximus, izay toerany mpanjaka romanina ao amin'ny fivavahana amin'ny masoandro. Natao zay mba hifanoherana ary de nizara ro mazava tsara ny lalana. Samy efa namoy ny fanjakam-pisorona avokoa reo olona rehetrarehetra. Samy efa nafoy tanteraka ny fanjakam-pisorona satria resy ny Cohen. Ary samy nanao felana tsy mari-potitra tamin'ny lalàna avokoa reo rehetrarehetra reo satria resy ny Cohen. Ny pomban'ny romanina de lasa lavitra kokoa tamin'ny fanoherana ny lalàna. Ny tanjony de tsy iverenany Cohen intsony sy amotika ireo fomba mampanao jiosy izay sakana ho an'ny romanina, ary ny ametraka ny emperora romanina na ny mpanjaka romanina ho filoha faratampon'ny fivavahana Mesirina tamin'ny taonjato faharoa avokoa, zany hoe nanomboka teo amin'ny taona 700 makany no nisehony zany zavatra rehetrarehetra zany. Tena no tsiriritin'ny fanjakana romanina jentilisa ny fivavahana Mesirima tamin'ny taonjato faharoa satria ainga mpitombo ary naresy lahatra olona maro, ary azo atao fitaovana ifezana ny fanjakana. Navadiky ny fanjakana romanina ho lasa kristianina le fivavahana Mesirina manatsangany araka ny heviny. Io zany no lasa fivavahana kristianina tatorina amin'ny jodaisma Mesirima, satria ny romanina no nandoro ny filazantsara fanjakana romanina jentilisa tamin'ny voalohany, satria ny fanjakana romanina jentilisa ihany koa ny tarika ny konsily rehetra nanangana ny finoana mety aminy, ary mbola ny fanjakana romanina jentilisa ihany koa nanoratra indray ireo filazantsara sy ny fidy indray ireo filazantsara mety azy ka naniliana andreo filazantsara gnostika izay niezaka nanoratra filazantsara nifaninana tamin'ireo mpanoratra romanina ihany koa. De veriny jodaisma Mesirima fa isan'ny zavatra natsofoky ny romanina mba azahoana mametraka ny atao hoe Pontifex Maximus na filoha faratampon'ny fivavahana, io filazana fa nomeny Mesian'ny Petera io ny fanalahidiny fanjakan'ny lanitra. Hevitra romanina hanamarinana ny fametrahana ny atao hoe Pontifex Maximus ao amin'ny fivavahana Mesirima zay navadika ho lasa kristianina zany. Maty Petera. Raha ekena fa marina fa zay tokoa ny tenin'ny Mesia. Maty Petera. De nafindrany tamin'izy io lakile io. Nafindrany tamin'ireo mpanjaka romanina izay mipetraka ho filohan'ny fivavahana tahaka ny Constantin voalohany ve. Sa nafindrany tamin'izy io lakile io teoriana ny nafatesana teo anelanelan'ny taona 100 ka hatrany amin'ny taona 300 zay nidirany romanina ka nananganana an'izany Pontifex Maximus. Ny judaisma Mesirima de mametraka finoana toy izao. Voalohany,
rehefa nisandratra teo amin'ny seza fiandrianana ka nizaka ny andraikitra mampanjaka mpandimby any Davidazy Esoa vao nandray ny lakile ka raha nisy famindrana izany de tokony tany an-danitra izy vao nanao izany famindrana izany fa tsy tety ambony tany arak'izay tao filazantsara. Faharoa, mafy de mafy ny tenin'ny Esoa ho an'ny Kela tao Philadelphie. Izy no miazona ny lakile. Noho izany de tsy nomenina n'iza na iza izany satria Kela tany Azia Minora no nilazany zany fa tsy ny mpianatra 12 intsony zay novidiana. Na iza zany mihevitra fa afaka mamosy manidy de misoloko fahefana. Ary na ny fiangonana azy de tsy mahazo mamosy manidy satria tsy nomena lakile. Satria araka ny afatra ho an'ny Kela tao Philadelphie de mbola any amin'ny Esoa ny lakile. Raha misy olo tokana na tokon'olona na fiangonana ray manontolo milaza fa manam-pahefana hamasy anidy de tafiditra ao amin'ny fandriky Satana izy satria voafitaky ny saindaliny Satana. Eto zany ny afatra ho an'ny Philadelphie de ahitazamatsika zavatra lehibe anankiray. Zavatra lehibe anankiray ao amin'ny afatra ho an'ny Philadelphie de hoe kados Esoa. Ary tsy vitany hoe kados izy fa voafidy ary nitokisana de nomena azy ny lakile tamin'izy niakatra nakeo amin'ny seza fiandrianana ary nitazominy zany lakile zany ary mbola any aminy zany lakile zany ary eo mivavatra ho an'ny Philadelphia de fantatra fa izy no miazona an'le fanalahidiny fanjakan'andro. Anjaranao mieritreritra fa sao de isany efa nieritreritra ianao hoe nisy olombelona nomena an'izany lakile zany na nieritreritra hoe ny fiangonana de efa miazona an'izany lakile zany. Teny ome mahery any zany ambavapo apo mieritra fa manasanao amin'ny fotoana manaraka amin'ny fotoana anoizantsika ny fandaharana momba bokin'ny Arizaïon zay hitanao zava-baovao mandrakariva satria eto zao tsika de mahita hoe ilay fanalahidy de tsy nomena olona, tsy nomena olo tokana, tsy nomena tokon'olona, tsy nomena fiangonana fa any ampelantanan'ny Kohen Gadol ilay fanalahidy. Any ampelantanan'ny Kohen Gadol ilay lakile. Ary saindalin'ny Satana zany ilay hoe nomena olona ilay fanalahidy. Asa raha tsarontsika fanresahantsika teto hoe namoaka didy ny empereur romane Dioclésien na mpandoro ny filazantsara. Ary avy eo de nataondray ny konsily nananganana ny finoan'ny eglizy ary efa avy eo de nosoratana indray ny filazantsara. Ara-dalàna loatra raha mahita sika teny ao anatin'ny filazantsara manangana ny finoana vaovao tiana hanjaka. Inona fa hitondra fisainana ho antsika zany ary ho tsapatsika fa misaindaliny Satana nentina nananganana ny zavatra tiany ny fanjakana romanina Gentlis ilay voatondro fa Biblia ao anatin'ny filazantsara zay ananantsika amin'izao fotoana zao. Satria izy no tahiry, izy no nifidy, izy no nampanoratra ary izy no nametraka an'io amin'ny toerana. Ary ny judaisme misy rima dia milaza hoe ny lakile de any amin'ny Esoa fa tsy mbola nomeny olona. Indrindrandrindra tsy nomeny olona talohany nahafatesana zany, tsy nomeny amin'ny Petera talohany nahafatesana zany ary tsy nanome fahefana ny fiangonana koa izy hoe vao sy idio, tsy nanome an'izany izy fa mbola nitazominy lakile ary dia afatra ho an'ny Kela tany Philadelphie no ahitana izany. Zay indray ny fandaharantsika tamin'ny teny ity. Anjaranao mandinika sy mieritreritra amin'ny fotoana manaraka ohatr'izao ndraitsika nomeny eto amin'ity televiziona anaranao ny fandaharana le hita raha Ashre hakore et divre hanevoa hazot ve ashre shomeyaha shomerim kehol hakatov po kikarov hayom. Sambatra zay mamaky sy miaino ny teny ty faminaniana atika amin'ny tandrina zay voasoratra ato anatiny fa antombotra ny andro. Ve ata Daniel setom hadevarim vakatom hasefer ad et kets. Ary ianao Daniel de haorinao ny teny
ka asio tombo-kaseny taratasy mandra-piaviny andro farany. Hariza iona na apokalipsy amin'ny fomba fijery judaisme mesirim iarana amin'ny Bera Cohen mal judaisme mesirim.